Magnano malatsara antsika jiaby. Za io niany moa zegny misy koragna hely tiagna ambaratsika, ampitaigna amintsika jiaby. Tsy ino ma le koragna fa mahakasika antsika artiste malagasy. Ny raha misy bôka amintsika mikoragna io, efa mampimoehy zegny ry zalahy, tsy haiko na za mba agnatin'izy na artiste namagna sasany tegna fa mampimoehy zalahy raha tsaboina andre e, surtout ndre efa grand, efa maventiventy, efa magnano tegna hoe malaza ty, mampimoehy sady mahamenatra koa agnaby raha tsaboina andre, satria nagnino? Zahay madinika afara aty mitazana raha tsaboina andre hoe aiza amin-dry zalahy reto manjary alaigny tahaka raha tsabon-jare. Lasa isan-tateky ndraiky anareo miady, mihino, mifampifampivizy amin'ny réseaux sociaux ato, migidragidra, mifagnambanimbany, mifandatsa. Ino ma koa agnaby raha tsaboina andre koa agnaby? Ino, ino? Sa hoe efa manam-bôla loatra, efa malaza loatra? Image-nareo zegny tazanin'olo jiaby zegny magnania zegny le raha tsara? Tsara izy ke! Sa hoe tsy mandiniky zegny, tsy mandiniky zegny anareo hagnano le raha aloha? Hoe efa ataoko ratsy satria za manam-bôla, za malaza. De ze raha apoakany apoakany, efa mampimoehy gôgna be. Tsy ny viavy tsy ny lehilahy nareo fa malazalaza jiaby reo, efa tegna karaha mampimoehy zegny le raha ataonareo. Avy ke tsy elaela, anareo samy magnano samy mahazo vôla samy mihina vôlanareo mipropagandy agny. De lasa nareo artiste ndraiky ady lahy politique zegny amintsika eto efa magnano ny ataony, efa maha mamparikoriko sofigny, efa mampahinihiny maso mizaha raharaha politique, ady lahy politique misy amintsika eto, efa tsy hainy agnanaovagna izy, ampianareo artiste koa le raha. Artiste samby artiste miady mifagnaraka anareo magnano propagandy aby igny, mifampiady mi-combat ndraiky koa anareo samby artiste ndraiky koa agnatin'le raha. Sa igny zegny mampiakatra revenu-nareo amle candidat miaraka amina arahanareo? Hoe anareo miady, miakatra zegny karamanareo hoe miady ranona sy ranona ty, zay mahery amty miakatra karama. Anareo koa zalahy izy koa ke sagnatria ny vava, tsy ataoko sagnatria ny vava feky baka tiako tsy vita mintsy baka i fifidianana ty fa kajy zay handiniky raha mikasika izy ty. Ef tsy hay azovy amin'ny candidat be raha nareo mandeha ao gauche à droite magnano ry tsy haiko n'ino raha jiaby tsy hay mintsy e! Tsy ataoko sagnatria ny vava fa raha tiako aminazy zegny avy amilay iriny sasany hoe tsy vita fifidianana fa lasa problema satria ny tohanagna ary karaha tsy amangorahany tsy tohanagna ato magnano ny ataony. Tegna mahagaga le raha misy. Ary misy ny artiste tegna hita taratra mihitsy mahay izy mihitsy no tegna mitsakaraka le combat, izy mitsakaraka le ady amin'ny artiste sasany. Tsy hanogno agnarana ndraiky za eto fa efa mety misy mahay fô le hoe azovy le mitsikaraka le ady amle artiste amintsika Madagascar eto. Firy misy impiry misy ady zay am facebook, impiry misy ady am reseaux sociaux, efa matetiky le olo fo zegny mitsikaraka le ady. Ary n'ino ny raha mahagaga? Le raha mahagaga ho zaho, misy ny maventy efa tsangana hoe anao magnanitra anao mpagnanitra igny mandrangitry. Ny andagniny hay anarigny fô le andagniny aty rangitana. Zegny le raha mahagaga. Magnino ma le ambadika ary rangitana fô le sasany ato fa mody anarigny. Misy zalah artiste e, zay mbala ela teo fa mahay mandihy hiran-jare ary fa nalaza, zay mbala voa hianatra mandeha mandihy baly efa nandihy hiran'ny olo reto, iry Tianjama zegny, iry Dain Rotsaka zegny. Malaza zare jusqu'aminjike, za tsy ary naregny zare miady fa mafapafaka gauche à droite am radio, am réseaux sociaux, amin'ino. Nefa zare malaza fô. Za tsika artiste zegny. Tsy mety hoe halaza be zegny koa tsy miady, tsy mifaniratsira, tsy fagnambanimbany. Tsy malaza. Za dôko zegny dôko hoe tsy mety mba mampalazalaza le afarafara aty. Tsy miady. Anareo maventy tazagninay madiniky afara ndraiky ato hafahafa raha tsaboina andre. Tsindriako manokagna ô za le magnano magnanitra mody magnanitra reo. Mitongilagna anareo magnanitra. Le atsangagna hoe anao e anara olo karaha zao. Za na misy ndray mandeha nahita publication tagny hoe misy ady le misy adina musicien ndraiky artiste tato. Efa hita hoe misy diso ny ambadika ery, mbala rangitany le olo atao hoe mpagnanatra. Magnino ma misy rangitigna sasany, magnino misy anaragna ny sasany? Ampitovisa baka balance. Sa hoe za mahazo vôla aminazy, za mihinam-bôla aminazy ato de rangitagna izy? Tsy miaro ny andagniny, tsy miaro ny ankilany za eto fa efa commence karaha nahagaga zalahy fiaignantsika artiste e. Atsika miady. Zegny zegny ny hoe mampalaza amintsika Madagascar eto, tsy maintsy mizaha hevitra za iadivako amreto zalah reto de zegny za malaza. Propagandy ataonareo, ataova propagandinareo, tohana olo tohananareo, hoana vôlanazy izy koa mbola foiny amezagna anareo, fa atsika tsy tokony miady zalahy e, tsy tokony miady, mizaha atsika koa ny mason'ny firenena jiaby, ady la politika efa magnano ny ataony, magnino koa artiste gasy aby magnano raha karaha ty. Artiste vazaha maro be malaza re za tsy ary nahita zare miady be karaha tsy haiko na za tsy mahazo olon-draha na tsy maharaka fa za tsy ary nahita. Antsika artiste gara olo araiky tegna hitako olo araiky zegny tegna mitarika ady amintsika eto. Sa hoe nareo ry zalahy fa milliardaire hoe manam-bola any ke ndeha agnambanimbaniny sasany. Tsy miaro ny ahila tsy miaro ny andaniny za eto fa hoe juste mikoragna le hevitrinakahy manokagna amintsika artiste. Antsika tokony mba hoe mba fitaratra amin'olo, amin'olo tsotra regny fa lasa antsika ndraiky eh manakôry ma artiste aby reto. Miady miady tsy megnatra zala karaha adin'ny mbia ataoko hoe tsy ataoko hoe tsy haiko na tiandreo viavy na tsy tiandreo viavy fa ataoko ôhatra hely amin'ny viavy. Karaha viavy kô fagnano statut droite, mamaly statut à gauche, magnano vidéo droite, magnano koa ny à gauche ary, ino ma raha magnaty? Tsy viavy tsy olo miady rafy anao rô ko olo mahita viavy miady rafy andalabe kara ino ko raha ataonareo e? Anareo magnano zipo zalah hein? Magnano zipo anareo? Magnano jerin'ny viavy? Olo samby maventy karaha mbô fa maventy ary samby manambola anareo magnino tsy mipetraka tsara hoe? Maro artiste mbô miarakaraka aminareo aby regny manambola aby regny mangigny fô. Azonareo le raha tiako koragny? Maro artiste grand regny talohaloha regny manambola jiaby ary malaza, tsy miady. Za tsy ary naregny Tianjama, tsy ary naregny iry Derotsika, iry Ejema, iry artiste malaza taloha aby, malaza zare ziskamin'izao. Za tsy ary naregniregny nagnano buzz, za tsy ary naregniregny nagnano publication hafahafa na hoe ni contrer any na ni contrer any na droite fa zare malaza fô. Antsika artiste tafara tato ndraiky miady, farany antsika io ko tsy fampiditry quartier, tsy fampiditry tragno e. Hanjary adim-poko adin'ny artiste. Ino loatra ma raha tiantsika atao ty? Mahamenatra. Tegna mahamenatra. Propagandy koa vita, nareo tsy zanak'Androy e. Anareo tsy mandova ireo e. Ireo te hahazo place antsika ampiadivindreo gauche à droite ato. Ireo iaby amy seza ery. Anareo tsy haindreo, ino ma ahaizandreo anareo? Na volandreo omendreo anareo ambaranareo foindreo mizy. Fa zare mitsakaraka audience hoe mila image-n'olo hoe anareo managna tsy haiko firy firy abonné reo, olo jiaby magnaraka anareo eritreretindreo hoe fa mahita anareo mahita anareo miaraka aminazy, zegny hoe tiandreo mandeha amindreo zegny mason'olo jiaby magnaraka anareo, zegny fo io fa tsy hoe ke za tian'ny candidat raiky ty za tian'ny candidat raiky ty amezany vôla zegny eo million zegny eo milliard, tsisy zegny fa hoe olo jiaby magnaraka anareo mizaha anareo miaraka aminazy. Fa io tsisy hoe ke aa ty ty. Tiany zaho hoe ataony zanaka an-tragno i tsisy zegny vôgna. Ireo ka fa mahazo place, bon, zay vita, vôlanareo azonareo, imbanareo foindreo i tsy foindreo fa ireo mitady olo maro agnaraka ireo. Atsika ndraiky mahazo million, mahazo milliard ambadika ery agny, andesigny andeha fagnambanimbaniagna antsika samy madinika ty atsika farantsika hiady atsika zare mitazagna fô ady la politika efa mahafapo amintsika eto hiditry koa adina artiste. Tsy ndreko ndray mandeha le mpagnanatra mba magnanara ataova mitovy balance fa tsy aza magnanatra hoe misy araiky rangita agnaty misy ny anarigny ary magnanara anao, magnanara mipitraha amle mpagnanatra ho an'izay magnanatra zegny tsy haiko na zovy le mpagnanatra fa mipitraha amy place maha mpagnanatra ny mpagnanatra fa tsisy rangita agnaty hoe magnanjao misy ny ambadika ary hoe anarigny anara ataova mitovy sa hoe efa lasa tsisy fagnarahan-dalàgna zegny raha jiaby eto, efa mipetraka tsy fagnarahan-dalàgna mihitsy raha jiaby tsisy agnaraka lalàgna, efa mahamegnatra koa zalahy. Agny zegny le zava-misy amintsika eto. Atsika artiste zegny mba mangala onon-draha, onon-draha alegna, atsika magnamia onon-draha olo, atsika ndraiky tsy mangala onon-draha zany. Propagandy mandeha tsy haintsika fifidianana ho vita ndraiky tsy ho vita ato atsika ndraiky fa miady fa mopaka ato lombolombo-njare kandida aby miady ireo oh fitiavan-tanindrazana, fitiavan-tanindrazana place fô tadiavin-jare fa fitiavan-tanindrazana nino vandy ireo mitady sezy fô koa tia tanindrazana baka mitambara anareo jiaby samy manam-bola firy miliara firy miliara izy koa tegna tia tanindrazana anareo jiaby io mitambara, mitambara aza misy magnano président de république zegny mitambara anareo atambara vôlanareo miliara miliara i ndesa ampandrosoagna Madagasikara izy koa tegna tia tanindrazana marigny anareo fa tsy andeha mpiady foko jiaby mpiady zay madinika mpiady anareo samby artiste malaza miady reo mitambara baka anareo jiaby avoria vôlanareo fotry be jiaby andesa ampandrosoagna Madagasikara izy koa zegny ny tegna marigny fa tsy hoe mody ampandroso Madagasikara gauche à droite magnino mahazo place amizay vandy vôlam-paosinareo tsy mahay feno bankinareo tsy mety mahay voky fô anareo zegny fô raha misy eto fa lasa antsika samby madiniky miady ato matin-jala atsika fa mitrongo mihinagna ato anareo fa manan-draha aby miliara bôka izy miady à gauche à droite ato de lasa image-nay atsika samby artiste zegny roboka hoe artiste malagasy zalahy hafahafa magnino atsika magnano raha magnano samy mangala onon-draha atsika samby olobe atsika jiaby magnanatra fo olo zay madiniky bôka mba afaka magnanatra fa tsy raha anarigny fo zegny fo boka vavan'ny sasany hoe le madiniky zay maventy magnanatra mitata zare madiniky non eto tsisy zegny satria atsika tsy raha misy fanambitamby zegny izy koa mbola tsendriky misy fagnamia hanigny i tsisy fanambitamby zegny zegny ny raha misy donc zegny afaka mivolagna fô zay ty vôlagna tsisy afody vava zegny magnanjegny atsika mba mandinia hoe kofa misy ady amin'ny entre artiste artiste zovy ny mitarika zovy ny mpitariky fo eto ary raha tsy maintsy mahazo ny marigny fô izy ino ny antony mba mandinia atsika jiaby zegny fo zegny ny avy aminazy izy ta hoe mampita hafatra hevitrinakahy manokagna na mahameloko ny mahameloko ny melokomeloko amizegny tsy ahoako karaha zegny ho an'izay mitezitra amy raha volaniko zegny tezitra tsy olagna zegny atsika samby amy vavany atsika samy mihinagna hanigny hohaniny samy mifoka raha fohany donc zegny samy mahay raha tiany volagniny atsika jiaby fa atsika zala samy mba mangala onon-draha atsika e karaha zegny fa tsy katy farany atsika jiaby ty hiady tsy fankahazo fampiatsaravelatsihy fo artiste fampiatsaravelatsihy fa nôjy kolokolo donadona mandeha tsisy fiatsaram-belatsihy fo tsisy na artiste hitanao karaha mbala namanao marikitry ny hitanao hafahafa fo raha ataony fiatsaram-belatsihin'ny artiste zalahy grave atsika tokony mba samy magnova toetra hely samy magnova toetra atsika fa atsika olo tokony hifandray hikambagna iray hina tsara fitaritra ny vahoaka malagasy lasa atsika ndraiky mifampiady ato mahamegnatra mampahinakinika zegny fô raha tiako volagniny tagnatin'ny 15 minitra igny ampy zay mampidinihiny raha jiaby nikoragniko teo za juste hoe tsy hoe za misy jery tsy hoe za karakory za koa olo mba raha zandriny fa juste hoe zay raha volagniko tiako volagniny ampitegna. Amparegnesagna antsika jiaby zegny fo nenaha fa tsisy hoe ke karakory. Za tsy miaro ny andaniny, tsy miaro ny ankilany, fa le raha ataontsika zalahy mba tokony samy mangala honogno fa mamegnatra e. Zay zany.